Miarahaba antsika vahoaka malagasy rehetra ny tenako a. Vahoaka malagasy tsy ankanavaka n'aiza n'aiza misy antsika na any ambanivohitra any na ety na an-drenivohitra na avy amin'ny faritra rehetra. Ya, avy amin'ny foko rehetra za tsy ao anatin'ny foko fa vahoaka malagasy rehetra na nareo koa monina aty ivelany zany ry diaspora rehetra maneran-tany. Eh, miala tsiny, tena miala fondro aminareo raha manao an'ity vidéo ity. Amiko trop c'est trop. Eh, zokibe Patrick, eh, manamboninahitra ianao ary manaja anao ny tenako. Fa amiko a, trop c'est trop. Ah, tsy fantatro hoe fanontaniana mipetraka hoe inona kay tena mahatonga anao, mahatonga anao tena manenjika ny ny colonel Michael président ny refondation. Inona mahatonga an'i Patrick, colonel Patrick manenjika ny Fanirisoa, inona mahatonga anao manenjika an'i an'i Daya? Zavatra tiako ampahafantarina any vahoaka malagasy de tsotra. Zaho a ny maha miaramila anao, ny maha manamboninahitra anao, colonel Patrick iny tsy idirako iny. Fa enao niteny hoe enao colonel enao a, président Michael colonel, fa enao tsy hitovy amin'ny colonel président refondation mihitsiny. Ataovy anaty loha kelinao zay colonel hajaina. Tsy hitovy aminy mihitsiny enao. Ny antony dia tsotra. Enao mana basy an. Enao nitolona niaraka aminay fa niafina enao. Hein? Fa colonel kosa président refondation rehefa nanao déclaration tonga dia nidina teny amin'ny terrain izy nanafaka ny vahoaka malagasy. Inona mampitovy aminareo roa amin'izany? Fa androany ianao a dia hampikorotana ny hampikorotana an'ity fitondrana ity. Vahaolana rehetra fa miezaka zao fitondrana zao na délestage zany na fanamboarana lalana zany fampiakaran-karama mampiasa ny ka ianao androany hampikorotana an'ity firenena ity ary tsy miova ianao hatramin'ny androany. Mba niaraka mba niaraka ihany ianao hoe nandeha tsika niaraka hoe nanala ny fitondrana teo fa ianao niafina ianao niafina Ka inona mampitovy anao amin'ny président tsy azoko ny antony. Ka tsy haiko raha mampinanana anao ao inona zavatra manosika anao hanendrika ny président refondation. Za aloha dia miala tsiny. Sapoka anankiray maha président ny assemblée ataoko ery. Raharaham-pirenena ity ary miala tsiny aminao aho zokibe Patrick tena miala tsiny miala fonjo aminao mihitsy ny tenako. Fa zavatra tiako manino moa ty tiako ambara aminao fotsiny de zao hoe mba manana fahendrena anao. Ah, manana fahendrena anao. Raha tena tia ny vahoaka malagasy anao mihoatra ny fitiavan'ny euh, colonel euh, Michael an'ny malagasy rehetra nanolotra ny aina izy. Ah, ataonao moramora moa niditra tao amin'ny capsat zany. Niatrika ny Rajoelina zany. Ka androany ianao hiteny ianao fa ianao no tena olona farany masina indrindra, ianao no tena olona farany zao indrindra ka ny olona rehetra hampigadra anao, ny olona rehetra hamono anao. Fa iza moa ianao? Ka miala tsiny amintsika vahoaka malagasy aho fa trop c'est trop raha ataonao ity euh, colonel Patrick. Lainga avoakanao isan'andro ity fa trop. Androany te hitovy amin'ny samy colonel ozy izy ianao nareo amin'ny président refondation samby samby nianatra eo samy mahay basy. Tsy hitako dikan'ny pistolet apetrakinao fahatany amin'ny any amin'ny tratranao iny. Fa rehefa niady i ho an'ny tanindrazana ny colonel président refondation tonga dia nidina teny izy. Fa tsy nanahaka anao niafina io. Ianao zany kolonely manamboninahitra miafina no nampianarina anao angamba ny tany amin'ny akademia. Zany angamba ny zavatra nianaranao. Hatramin'ny androany ianao mbola miafina. Za tsy te hamoaka dossier nao eto. Tsy fombako zany. Fa zavatra ataonao kosa fa trop. Tena miala tsiny aminao, mba miovà ny toetrainao. Fa tsy Fa tsy androany ezaka nataon'izao fitondrana izao, androany ianao no hanimba azy. Hum? Ho antsika vahoaka malagasy, iza moa tsy hiaiky hoe mba fa mihena ny délestage, niakatra ny karama mpiasa, amboarina ny lalam-pirenena rehetra, amboarina ny rano ny rano Antananarivo, ary ny 33 millions de dollars ny Sava haverina any amin'ny Sava. Ary nanambara koa président Mickaël hoe ny volan'ny ristourne rehetra tonga de manome baiko izy homena ny inona moa anaran'ity homena ny homena ny ze commune misy an'izany fitrandrahana zany. Iza moa ianao? Iza nahasahy namono namotika tanteraka ny monopolisation rehetra tao Madagascar? Raha tsy président ny refondation ka inona raha mba nivitanao mihoatra azy io? Za mba gaga aminao, te hanontany anao inona raha mba vitanao mihoatra azy? Androany ianao hanendrika an'iny boakely. Boakely iny 30 ans, Daya 30 ans. Tsontsohainao zay. Fa mba nahavita zavatra vitan'i Daya ve ianao? Raha nisy olona fahavalon'ity firenena ity colonel, tena teneniko anao, ambarako aminao ampahatsorana, raha nisy fahavalo izao firenena izao, Hein de Rajoelina sy ra 33 3000 milliards vola nangalarin zareo teneniny cour de compte teo. Mba nahasahy niteny an'izany ianao? Hum? Inona zavatra teneninao? Na Mamy Ravatomanga, iza ary nahatonga an'i Mamy Ravatomanga migadra any henaniky zany? Ianao colonel io, bandy kely 30 ans iny. Androany aho te hisaotra an'i Daya tamin'ny zavatra vitany. Hein? Nahavita zavatra tamin'ny firenena ity izy. Na mbola tanora izy, na mbola somary mbola ilaina ny fahendrena ao anatiny. Nahavita i Daya. Fa tsy mitovy aminao, eh aza colonel tsisy zavatra vitanao. Ka androany aho niendrikendrika an'iny boay kely iny. Ny Malagasy rehetra, ia moa tsy nampijalian'izany Mamy Ravatomanga zany teto, nampanjaraha teto, nampijalian'i Rajoelina mpanjaraha rehetra, tsy ni-payer-ny ny facture. Hum? Sa misy amintsika vahoaka malagasy f'efa nisy hoe io Daya nampikatona ny orinasanao, orinasany rehetra, na Daya nanao monopolisation, na Daya mi-bloquer ny resaka la vanille na girofle na letchi, fa naheno an'izany ve isika? Fa tsy zavatra nataon'i Mamy Ravatomanga izany, ary iza nanafaka antsika tamin'izany? Anisan'ny zavatra nataon'i Daya izany. Ka androany ianao colonel hanendrika an'io boaikely io, tsy hisaotra azy ro ataonao misaotra boaikely, fa asa tokony nataonay ity, fa ianao no nahavita azy. Andana jereo plainte-nao ao Maurice zany, teniteny fahatany. Jereo plainte-nao ao Maurice zany. Plainte-n'i Daya ro nipetraka tao nampigadra an'i Mamy Ravatomanga. Androany ianao hanenjika an'i Fanirisoa. Hein? Satria Fanirisoa manomboka hiasa indray koa amin'ny ty resaka 3000 milliards d'ariary nangalarin'ny fitondrana teo aloha ty. Dia androany ianao asa hanenjika an'i Fanirisoa. Inona moa ny zavatra vitanao? Hein? Iza no nanenjika an'ireo tsy maty manota teto amin'ity fitondrana ity? Tsy Fanirisoa irery ihany? Hum? Tsy Fanirisoa irery ihany nanao an'izany? Mba inona zavatra vitanao? Ianao miteny manamboninahitra hoe colonel e, za hoe ny ainao e, ataon'olona inona ny ainao? Tsy, zavatra tsy azoko. Iza no olo hamono anao hoy izy? Hum? Ka androany ianao te hampiseho hanao tora-po eh, eh, hiteny amin'ny vahoaka malagasy, ampy zay colonel. Ah, marina fa président assemblée aho tsy tokony hanao vidéo zao, fa tsy zaka koa. Maro raha vitan'ny président refondation tamin'ity firenena ity. Fa tsy ianao no hitovitovy aminy. Iny ro tena lehilahy, iny tena izay maha président azy io. Iny ro nanafaka ny vahoaka malagasy. Raha tsy nisy azy iny tolona iny fa fa nanomboka matimaty tolona iny, izy no niavy nanafaka ny vahoaka malagasy. Tsy ho nandositra zany Rajoelina raha tsy nitsangana président refondation iny. Ary tokony hanao bravo, tokony hisaotra Mickaël ianao fa tsy tokony hanenjikejika azy fahatany. Tokony hisaotra azy ianao amin'ity jirama ity bakely famvaha ity. Tokony hisaotra azy ianao amin'ny karama mpiasa nampiakarina. Tokony hisaotra azy ianao amin'ny fametsarana ny miaramila rehetra. Tokony hisaotra azy ianao amin'ny asa soa izay nataony, fanomezana prime. Tokony hisaotra azy ianao amin'ny lalana famboarana manerana Madagasikara io. Tokony hisaotra azy ianao famotehana ireo monopolisation nataon'ny karana maromaro tao Madagasikara ireo. Androany ianao hanaratiraty an'i Mickaël. Fa raha tsy miteny moa zahay, zahay sady misangana aminao. Hum? Fa iza ty manam-boninahitra farany mahitsy indrindra eto ambony tany? Fa raha tsy miteny zany zahay dia arodinao, hanao vidéo ianao isan'andro, hanao vidéo ianao isan'andro, hamitaka ny vahoaka malagasy. Aoka ny vahoaka malagasy hitsara antsika. Hoe marina va raha teneniko zao sa diso? Niasa ve président Mickaël sa tsy niasa? Aoka ny vahoaka malagasy hitsara antsika. Hoe enao ve nitory an'i Mamy Ravatomanga tany Maurice sa Daya? Aoka ny vahoaka malagasy hitsara antsika. Iza no mpitsara sahy? Iza no mpitsara sahy? Hein? Tena nahavita vitan'io Fanirisoa io. Inona ny antsoin'olona azy bulldozer? Zay baiko omeny président avy any tonga dia lasa izy. Fa angaha kolikoly rehetra teto marina tsy hoe mbola tsy rava ny kolikoly. Fe miasa izy ao anatin'izay zavatra izay. Ka zokibe kolonely mba mandiniha avao iha. Fa misy 30 millions ao andraikitsika rehetra izany e. Vahoaka malagasy 30 millions tsy ankanavaka manerana an'i Madagasikara. Ary tsika zao hiditra amin'ny concertation nationale. Aza korotana ity firenena ity. Fa raha sahy ianao hoety dossier nao andao amin'ny fitsarana fa tsisy tsisy hamono zany ianao. Dia angao ny mpitsara hitsara antsika hitsara antsika rehetra. Za fa miteny aminareo. Ha? Za miteny amin'ny président. Za miteny amin'ny prime ministre. Prime ministre zany samy mifilina zany. Nareo niteny hoe za nadio vola io. Hainy hoe nanadio vola sa tsy nanadio vola. Fa zavatra ataonao ty colonel Patrick fa trop. Ohatran'ny manompo ny vahoaka malagasy ianao. Tamin'ny vahoaka malagasy nijaly teo taiza ianao? Hein? Miafina ianao. Fa ny olona rehetra tsy niafina fa niatrika an'i Rajoelina teo. Ka androany vo ahita teny hoe inona raha ho teneninao hoe ianao no tena rôle indrindra, ianao no tena inona. Fa mba dia miala tsiny aminao fa anao manam-boninahitra fa tsy haiko hoe iza nanome galon anao ty. Fa galonao ty tsy mendrika anao. Amiko tsy mendrika anao galonao io. Ka dia ialako tsiny raha somary nanao vidéo aho ry vahoaka malagasy fa somary manahirana ihany ty zavatra ty. Aleo tonga dia potsirina ny apetraka amin'ny potsirina mihitsy ny voamaso fa le bandy io ohatran'ny olona tsy dia normal mihitsy ny sainy. Ka dia miala tsiny aminareo aho fa tsy hitovy amin'i Mickaël zany ianao. Tsy hitovy aminy ianao na ino ino hataonao. Eh. Fa fampikorontanana ataonao, fantatr'olona aby anie fampikorontanana ataonao e. Fantatr'olona ny planning ataonao. Fa ny olona tsy miteny. Rehefa nasorina fotsiny ianao, misy dikany. Manino manino miaramila rehetra io tsy nasorina? Hum? Fe be dia be ny manamboninahitra tsy nasorina. Nomena toerana tamin'ity andron'ny euh, refondation ity. Fa manino tsy nasorina? Fa manino ianao no nasorina? Tsy mba mieritreritra raha ty. Androany ianao hampikorontana ity firenena ity. Androany fa mba mitsiry ny fanantenan'ny vahoaka malagasy. Ny vehivavy fa te hiteny hoe inona zavatra marery amin'ny concertation, ny olona any ambanivohitra any hoe hanambara ny keviny, ny tanora vona hanome ny keviny hitondrana izany fanavoazana izany. Ka androany ianao saky te hiteny ianao ka hiteny amin'i Mikael, saky te hiteny ianao ka hiteny amin'i Mikael dia eh, ça fait zany zahay tsy miteny. Satria mpitondra zahay. Fa i avao zany misy an'i raha ty io. Fa zahay zany tsy misy. Maka ataon'io zoko be fa tsy mety raha ataonao ty. Tena sérieux zany. Tsy mety raha ataonao ty. Ah. Angao mandesintsika milamina ty firenena ity fa tsy ianao indray koa lasa fahavalon'ny eh, ho fahavalon'ny firenena eto. Fa mba misy fetra ny zavatra rehetra. Fa ndra président ny assemblée ao raha io mbo mamelively an'ny président Mickaël ao zao avy aminao koa. Ino raha nataonao? Ia niafina tany? Vitan'i Mickaël raha vao niavy. Hein? Mbo teo tsika nalalaka manino tsy nihaninao tao Maurice tany raha Ravatomanga. Hein? Fa manino fa manino zandry kely ty Daya no nanao n'inon'inona zavatra nataon'i Daya zavatra héros ny gasy iny Daya iny zay ataovy anaty say kelinao ao satria izy nandavo an'i Mamy Ravatomanga tsy ho nigadra tao fa raha nivelo Mamy Ravatomanga ka tsy nampikorontana ity firenena ity amin'ny volabe ny azony hum raha tsy nigadra tao izy tsy nampikorontana ity firenena ity fa grâce amin'ny bandy kely io nanao ny ezaka izy olona 30 ans nefa tsy mitovy aminao Mameretsereta e! Isan'andro hanao vidéo, ina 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 e! Pistolet apetrakinao aty, lanana pistolet ka tsy nandeha tamin'ny Rajoelina mpijaly antsika teo. Zezizesta fahatany avao tenao. Hiteniteny fahatany hoe misy an'izao misy izao. Aia taratasinao zao boaho fa nitory tamin'ny international tany e. Indraindray koa e mivolambola fahatany kindraindraiky tsy hitanao galo aminao ety ity. To galona mena anao koa no iza nanome anao an'io? Ah. Ka zay raha tiako volaniko ka dia miala tsiny amintsika vahoaka malagasy aho. Aleo tsika hi-concentrer tsara amin'ny fampandrosoana an'i Madagasikara. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy.